Manotra ny fiarabagna ho atsika jiaby agny atokatragno agny zay manaraka nyty fandaharagna hit parady gasy ity amin'ny zao fotoagna zao amin'ny zao asabotsy ariva zao ny fandaharagna moa dia mandeha isaky ny amin'ny fitora heure de Paris mazava ho azy ary mivantana avy aty France ary ny fandaharagna koa dia mbola mandeha amin'ny alalan'ny radio télévision any Madagascar zany hoe mandeha amin'ny radio télévision Jupiter any amin'ny faritra avaratra Madagascar igny ny faritra Antsiranana na Diego araky ny fahaizan'olo azy. Ny émission araky ny nambarako teo de mandeha amin'ny radio télé Jupiter isaky ny alahady dimanche amin'ny 1:30 ora sy sasany atoandro. Zay zany ny ora fandehanany amin'ny radio sy télé any. Ny fandaharagna koa zadino fa ny fandaharagna dia mbola mandeha ao amin'ny radio Gasmix zany hoe amin'izao fotoagna zao dia mandeha mivantana ao amin'ny radio Gasmix. Ho anareo zay manaraka anay moa eto amin'ity chaîne YouTube na Facebook ty dia arabaina ary isoragna anareo manaraka an'izany fandaharagna zany amin'izao fotoagna zao. Melony anoizatsika ny resadresaka sy ny fandaharagna dia asiatsika hira anankiray mbola anisany vaovao izy tia mbola vao tonga vao vetivety teto amin'ny fandaharagna hit parady gasy. Sanganasany Monia ho an'ireo zay tsy mahay aza dia ny hira choriste atao amin'ny tarika ny nasy izy no hitatsika voalohany ho an'ireo zay efa nafantatra azy zany. Vao namoaka hira vitsivitsy izy amin'izao fotoana zao dia nandefa hira taty amin'ny hit parady gasy en exclusivité mihitsy izy tia satria vao nivoaka dia efa nalefany tamin'izany fotoana zany. Main dans la main hira pitiavagna izy tia ho arahantsika avy hatrany Monia izay hitanao tao amin'ny groupe ny nasy izy teo aloha. Main dans la main hira anankiray hira entsika anokafaka ny fandaharagna hit parady gasy amin'izao fotoagna zao miaraka amin'ny Monia. Mayapitsika malagasy izay rehetra mpiray-tandrazana amiko. Monia eto amin'ny hit parady gasy avy any amin'ny faritany Menabe Morondava. Assurément la vivo zao rativanao tamratiako jusqu'à misao assurément la vivo vavan'olo mbo mandratenao regny tsy tariako namako miamika aminao tsandagnako asa regny fa tiako ia fitiavako anao tsy faretere fa tena morotsika roe kolesere Take me pangeva de la iratia te kufa mangatai mendolame la fazai ma perge kale te si limiting ipupo mina wo mendolame la fazai ma perge kale te si limite meno ni fuko Missing secret Zairwe Tena tombe fatsimbana to forze Si zaya vau Yetiava kwasva Missing secret Zairwe Tena tombe fatsimbana to forze Si sangi fa Yisi tiako Fumbangi miali
fetisara kominaze mendolame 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 la fazai ma perge kale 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 tisi limiting ifu kominawo mendolame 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 la fazai ma perge kale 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 tisi limita menong ifuko zay ny irany aratsika tamin'ny monia hiditra ato anatin'ny resadresaka amizay tsika satria tamin'ny sabotsy lasaka igny no nanazavazava taminareo hoe ino aby ny fepetra ino aby ny zavatra takianay atao anatin'ny fandaharagna raha te hiditra ato anareo efa nazavainay teto hoe raha te hiditra ato anatin'ny fandaharagna dia mandefa hira alefanao par email aty amin'ny Hit Parade Gasy ho anareo zay mila ny fanazavana fanampiny efa nazavaiko teto fa ao amin'ny page zay hitanareo amin'io écran kely ao ambany io ao amin'io page io nareo no mandefa message raha ohatra ka misy fanazavana tsy ampy zay voalazako teto raha ny momba ny fandefasana hira dia alefanareo amin'ity mail zay hitanareo amin'ny écran kely ato ambany ao koa ny hiranareo betsaka anareo no nandefa ny hira saingy mbola misy fepetra zay nitakinay tsy ampy ho an'ireo zay mbola tsy nandefa ny bande d'annonce na ny teaser reny zany dia mbola betsaka no tsy nandefa fa ny hira no nalefany ao ndray no somary komikomiky ao ndray ny sasany tagenjareo fotsiny zany hoe markenjareo amile clip mivoaka ny fandaharagna Hit Parade Gasy reny dia efa tsy azonay alaina satria efa nataonareo anatin'ny YouTube araky nefa nambarako hoe ny fandaharagna dia tsy mandray hira efa ao anatin'ny YouTube fa ny fandaharagna ho anareo zay te hiditra ato anatiny dia mandefa hira alefanareo par email amin'izy format HD mazava tsara igny ary mbola veriky ihany koa fa ny fandaharagna dia tsy mandray ny hira zay efa misy logo ny olona ao amin'ny YouTube zany hoe ohatra fa misy chaîne ny olona YouTube fa fenofeno logo miaraka aminazy eo igny dia tsy alainay mazava ho azy zany satria ny chaîne anay dia manany chaîne manany logoany koa donc tsy afaka alainay raha ohatra ka efa feno logoany hira ihany na hira ihany no andeha alefanao aty misy koa nandefa hira fa tsy en format HD tsy afaka alaina koa zany reny satria raha voaratsy ny image dia manimba mazava ho azy manimba ny fandaharagna amizao fotoagna zao za matoka fa tsy tokony hisy anagna na telefôna ary amizao fotoagna zao efa telefôna HD donc amizao fotoagna zao tsy tokony efa hoe anagna clip tsy HD intsony reny zany dia tegna ialany atsiny ho an'le olona nandefany regny fa tsy afaka alefanay koa atao anatin'ny fandaharagna araky nefa nambarako teo misy nefa nandefa hira fa saingy hoe tsy ampy ny fepetra zany hoe le fepetra moa zany mbola tsy naveriny aty koa ilay taratasy zay nalefa no sy niavina iny faharoany zany mbola tsy nandefa ny teaser na ny annonce ny annonce moa dia ataonareo tsotra tsy ataona zavatra tsy atao zavatra sarotiny satria araky nefa nanaovako ny exemple ohatra zao anao mpanakanto anaovako exemple anankiray miteny fotsiny
miarahaba anao i DJ Irayanna eto amin'ny Hit Parade Gasy. Tsotra fa araka nefa nambarako raha ohatra ka misy feeling moa zany anao agny dia ataonao ao anatin'io annonce ataonao io fa 5 tsy mihoatra ny 10 seconde. Tsy mihoatra ny 10 seconde zany io annonce ataonao zany hoe ohatrany reto annonce hitanao ato anatin'ny reto fandarina reto no ataonao satria efa maromaro ihany koa ny artista nandefa ny annonce aty aminay. Dia zany hoe ataonao mitovitovy amin'reto efa nandeha efa misy reto raha teanao izany anao. Mialohan'ny anoizatsika ihany ny resadresaka dia elanelantsika hira ny fandarana. Asiatsika hira anankiray indray, hira mbola anisany vaovao be koa izy tia, hira sanganasany Edy Reno izay vao vetivety no nalefany taty aminay, soragna ny Edy Reno Zaho no lohatenin'ny hira. Ndao raha atsika fa kabaro hafa koa ty sady entinareo mahita ohatrany ahoana ny bande d'annonce tokony ataonareo ohatran'ity ataony Edy Reno ity. Boum boum mbola tsaratsika jiaby boum boum Edy Reno ty ho atsika zay mitandregny fandaharagna amin'ny Hit Parade Malagasy en France mahitava fahasoavagna maivatsika jiaby mielo finaritry tompoko sady mizahava finaritry. Boum boum Zato manana mazaho Zaki hitanao Zato manana mazaho Filinginao tsy filinginao Filinginao tsy filinginao Sambo olona filingina Anao koa mihina katy za hiaka titekola Samby amin'ny dozinazy Dozinao tsy dozinaka Kofa latsika rivariva Samby mamono dozy Anao migaka ladera Za hamoisiky Injofiny mafimafy Injofi maherihery Samby amin'ny dozinazy Dozinao tsy dozinaka Zaho Zato manana mazaho Zaki hitanao Zato manana mazaho Anye Urasa Menaka rokaposa Katukata Wana madirandiran Zahabe Oui Azarfana bata Anane Abusena zazala Zaho Zato manana zaho Zaki hitanao Zato manana mazaho Shosinao tsy shosinaka Vitignanao tsy vitignana Samby olona mivitigna anazy Anao koa teraka lendy Zaho teraka mercredi Zegny edy raha ambarako alihinao Anao koa tia raha jobojobo Zaho tia raha fotsifotsy Miaraka mibotrabotra Sady malegilegy Nononazy mavetivety Votsy somary Amin'ny atiavako azay Zegny ambarako ana Zaza tabitabegny Zaho amy raha tiako Nazy masirosiro Zaho Zato manana mazaho Zaki hitanao Zato manana mazaho Sumeco marajako Tumbo bodega posição Tumbo bodega ampla Rutsi baba Avisa ué Dignity
Patsilaninoti, 10 minoti, so patsilaninoti, 1 minoti. Tumbo botega position, tumbo botega en place. Azovi mahere, azovi mahere, azovi mahere. Seu. Seis comparando. Here. Igny hira niaratsika tamin'ny direnao am'le hoe zao. Ny vaovao na ny resaka manaraka zay atolotra na anareo eto zany a dia mikasika n'ilay piratage. Ilay piratage izay nandeha be mihitsy teto amin'ny internet izay nandeha ny resaka hoe gasploity nangalatra be da be le resaka mazava ho azy satria tsy maintsy nisy miroroy be le resaka satria tsy hay taiza ny tena marina tamin'le resaka de mazava ho azy be da be ny resaka nandeha eto sy aroa. Ny vaovao azoko omenanareo ny mikasika an'izay dia ilay olona nandefa message mail taty aminay igny hoe étudiante na droit anonyme izy dia misy problème izy teo amin'ny resaka bourse dia zay no nahatonga azy nanao an'iny resaka piratage nakadoany artiste tamin'ny bon tsy diratsika lalina tsony moa iny fa ny azo tenenina aminareo zany dia araky ny mail nalefany moa zany hoe omeo herinandro zao izy analako ny hira rehetrarehetra izay efa en vente sy ny déclareny amin'ny anarany. Iny moa zany de isoragna anazy fa de nataony ary de miverina amin'ireo artiste mazava ho azy zany ny hirany ny droit-ndreo artiste ho an'ireo zay efa mandray ny droit amin'ny YouTube na manao ny vente any amin'ireny toerana maro samihafa amin'ny streaming reny de efa azonareo alaigna ny droit-nareo zany hoe efa afaka mifalifaly ry Dadilove, ry Rackroots, ry Shine, ireo artiste marobe any gasploity tsy ho voatanisako eto zany hoe voamarina raha ny jerena omaly zany dia efa tsy mandray droit. Ery Stéphanie ao anatiny daholo efa tsy mandray droit tsony izy fa tena ny supprimer ny marina ny déclaration nataony fa anazy le hira iny moa zany de isorana anazy manokana tamin'izay zavatra zay. Ny zavatra azo ambara manaraka koa de ho an'ireo organisateur na artiste izay mikarakara fety de azonareo atao ny mandefa dokam-barotra aty zany hoe publicité na audio na video na flyers azonareo alefa aty amin'ny fandaharana Hit Parade Gasy daholy ireny dokam-barotra zay ataonareo reny, tsy mifidy soirée ihany fa raha ohatra ka misy varotra ataonareo any mamarotra zavatra nareo any izay zavatra tianareo atao annonce de azonareo alefa koa zany atao anatin'ny fandaharana. Eto moa zany araky ny nambarako taminareo tamin'ny voalohany dia ny fandaharana dia efa somary mivelatra be satria mandeha mivantana amin'ny radio sy télé Jupiter any Diego. Io moa zany de isorana any Andriamatoa Dany Taleny radio sy télé mihitsy nanaiky niara-niasa taminay atao anatin'ny fandaharana Hit Parade Gasy. Mialohan'ny anomezako anareo ny hira manaraka dia azadino aloha fa androany hariva zany ny fankalazana fa efatra taona ny radio Gasy Mix zany hoe maresaka be androany any Marseille ho anareo zay any amin'ny sud-ny France any zany azadino nareo jiaby manodidididina eny Nîmes, Marseille, Montpellier, Toulon, Cannes, Nice azadino fa maresaka de maresaka androany satria
fankalazana ny faefatra taona ny radio Gasmix. Ary misy artiste avy any Madagasikara mazava ho azy Smaven zay efa tonga eto toerana amin'izao fotoagna zao. Izy miaraka Smaven dia ao koa Jack Sakawitry de mbola miampy ny Legasy. Zareo zany ny artiste anafanany lanonana ary mbola eo koa zala DJ malaza amin'ny faritra am sud-ny France igny anafanany lanonana ao koa efa kalaza la koa reto fa kakala amin'ny fandehany ery Josino ery DJ Genaka amin'ny tanàna sy Jax. Ireo zany no anafana ny lanonana ka anareo any amin'ny faritra sud-ny France igny any Marseille mazavazava ho azy ao amin'ny Tropical Palace ny rendez-vous atsika niany alina. De azadino zay fa maresaka androany satria anniversaire fankalazana faefatra taona ny Radio Gasmix. Aresaka io ya anny fotoagna atsika avy eo. Ny soirée magnaraka atoato zany hoe efa misokatra tanteraka zany zao ny artiste ny soirée ny tournée sy ny retraretra eto France raha somary nangingina zany izy teo igny mazava ho azy satria ny retraretra samy nandeha vacances dia iverina izao avy ry wawa fa amin'ny zao aloha ny resantsika ndray amin'ny samedi 16 septembre any amin'ny faritra ambonimboniny France igny zany hoe any Quimper dia mbola mitoy ihany ny tournée zay ataony Smaven fa saingy miaraka amin'ny Edi Reno sy Legasy koa izy amin'io ary mbola kakala koa ny DJ amin'io DJ Selin izay efa fantadaza loatra izy any amin'iny faritra ambonimbony ny France igny zany hoe nareo jiaby manodidididiny Quimper, Rennes tsy voatanisy fa marobe dia efa mahay Selin sonorisation ny zandrilahy mafoka de mafoka ny Alex DJ Colonel ya azadino zany ny samedi 16 ho anareo any amin'ny farifaritra ambony any ho anareo Quimper sy ny manodidina igny tonga any aminareo Smaven izay avy any Madagasikara Legasy sy Edi Reno artiste telo reo zany no anafanany lanonana. Izany rehetrarehetra zany dia miaraka amin'ny DJ Selin sy tsy za fa Selin Selin sy DJ Colonel resaka koa amin'ny fa dia mitongava atsika jiaby. Entiko amaraparana ny fandaharana satria mbola tsy dia maro ny hira zay afaka alefako aminareo eto anoany fotony araky nambarako tamin'ny voanalohany efa maro de maro ny hira zay nalefan'ireo mpanakanto tegna maro fa misy mbola tsy nafeny ny fepetra izay nitakina taminareo zany hoe ao ny tsy mbola namerina nylay taratasiny sy niavana ao kosa ny mbola tsy nandefa ny bande d'annonce ka sy voatery alefa atao anatin'ny fandaharana. Amaraparana ny fandaharana tsika topoko lasy topoko vaga ny hira zay alefako aminareo ato dia hira anisany vaovao be izay fiaraha-miasa amin'ny Dany Jupiter izy tia ny taleny radio sy télé any Diego. Ny hira zay nalefany ary mbola anisany mbola tsisy manana raha tsy zahay ato amin'ny fandaharana Hit Parade Gasy. Mbola tsy hitanareo tany amin'ny Facebook ny hira, mbola tsy hitanareo tao amin'ny YouTube ny hira fa ato anatin'ity fandaharana tia no ahitanareo azy voalohany. Isabri zay nanaran'ilay tovovavy mpanakanto. Ny hira de somary misy nitovy tovizany kely amin'ilay gadona resipitian'ny saina fa any vonivony any somary miova afa kely kosa zany misy tovizany za fa tsy mitovy loatra ohatriny akory. Anisany vaovao izy ty tena en exclusivité mihitsy ho an'ny fandaharana isorana ho an'ny Dany Jupiter nandefa ny hira satria ny hira dia ny radio sy télé Jupiter ihany no namokatra ny hira zany nanao montage sy nitorina azy rehetrarehetra niaraka tamin'ilay mpanakanto ary de isorana satria zay no fiara-miasa niarahana ny Dany. Eto loha ho anareo zay le mpampiditra hira sy mpaka hira amin'ny Facebook
sy mampiditra hira amin'ny YouTube. Raha hira efa lazainay fa en exclusivité nay ato anatin'ity fandaharagna ty dia iangaviana zany anareo tsy ampiditra anazy any amin'ny Facebook nareo na any amin'ny YouTube nareo satria hira fa managna droit izy ty ka raha ampidirinareo any dia voatery zay ampiasa an'ilay droit ka mety ampisy problème ny Facebook nareo na ny YouTube nareo satria raha vao en exclusivité nay ato ka mbola nampidirinareo anatin'ny chaîne YouTube nareo ny ohatra dia avy zahay amin'ny angady sy ny arina dia mety hisy laza ndray aveo hoe ratsy loha raha ihany na ratsy saina raha ihany fa ny hira izay tato amin'ny YouTube anay de nafodiny moe mety afara amizay ka zay defa iangaviko anareo zany hoe raha hira en exclusivité mbola tsisy mandefa tsisy manana mihitsy na ny radio sy télé any Madagasikara mbola tsy hitanao amin'ny YouTube mbola tsy hitanao amin'ny Facebook dia azalaina fa aloha hijanonao satria efa exclusivité zany edy ny anarany ka raha andeha alainao koa dia ampiasainay le droit tsy maintsy ho supprimenay ao anatin'ny compte YouTube anao na any amin'ny Facebook anao tsy maintsy anaovana signalement zany mazava ho azy dia ho supprimer ao de mety ampisy problème eo amin'ireo compte YouTube anao na ny compte Facebook anao. Iny moa zany de fiangaviana iny eo amin'ny fiaramiasa sy mba ampatsara ny fandehanan'ny fandaharagna sy ny fiaramiasa eo amin'ny mpanakanto sy ireo mpanatotosan'ny klipy. Raha tsikary ny hira ataoko klasy tsoko vavy anisan'ny vaovao be za aloha de anisan'ny tiako le hira satria tena am'le gadona mety azy tsara sabry mbala anisan'ny hira mpitiavagna koa izy ty tandrinesa tsara ny tononkira sabry am'le hira mitondra ny lohateny hoe maty roza asakory koa zegny ao andao rahatsika izay hira zay mivantagna koa ao amin'ny radio Gasmix amin'izao fotoagna zao. Jabi shiri Sirata jabi noja Nani vita kuna ni saruchu Ni yezaku Nuni fitiavaku Ano Turava baby Nami yari chishaka no sanandu Tata kwa mpanguti Kavulangi njo ulu makara Tamino za tiyala Fanuni fitiavaku Angatiana baby na umyanga na ino ramandalu anafutiago timisa fako chano
igny zany lahira vaovao be en exclusivité mihitsy zigna eto amin'ny fandaharagna hit parade gasy isoragna ho zay Dany anisan'ny karakara namolavolany ny clip iny ary nandefa azy taty amin'ny fandaharagna mifarana teo ny fandaharagna atsika amin'ny androany toko klasy toko vaga isorana nareo zany naharitra ny eniny fandaharagna teto atramin'ny faragna mametraka ny veloma ho atsika jiaby manome fotoana nareo ndray amin'ny sabotsy manaraka misaotra tompoko lay misaotra tompoko vaga kopakopa tanana ho anareo amin'ny faritra varatry Madagasikara iny ho anareo adiego zany satria amin'ny fandaharagna dia mandehany isaky ny alady atoandro amin'ny 1 sasany mivantana ao amin'ny télévision Jupiter kopakopa tanana koa ho anareo zay mieno ny radio gasy mix amin'izao fotoana zao mametraka ny veloma tompoko lasy tompoko vavy amin'ny manaraka ndray ny fotoana antsika manaraka veloma tompoko Mandro soa rinosy miara milalao ny trano lehibe tokoa ry tanora hoay ny fonao ifandray tanana sy fampitantana raisaky nano hajoro fa io no vato ve izoro